Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Voalaza fa nandritry ny ady izay nataon'ny Napoleon dia nisy tovolahy miaramila anankiray izay reniko ny toromaso tao amin'ny toeram-piasany. Tezitra ny mpanjaka rehefa nandrezany toejavatra izany ary dia notsaraina sy nomelohiny ho faty ilay tovolahy. Rehefa naheno izany vaovao mampalahelo izany ny renin'ity tovolahy ity dia nanapa-kevitra izy nanolo tena nangataka mba ihona tamin'ny Napoleon. Indro ilay ireny mahantra nandohalika teo anatrehan'ilay jeneraly ny tomany ary ny talao mafy hoe tompoko lahy o, mba amindrao fo ny zanako lahy e, tsy mendrika ny amindrana fo ny zanako lahy. Ho ilay jeneraly namaly ity renim-pianakaviana sady ny trerona mafy azy. Fahafatesana izay no sahazany zanakao. Ieny tompoko, marina ny lazainao, ary noho izany anton'izany indrindra no angatahako famindrapo hoan'ny zanako aminao hoy ny renin'ilay zazalahy, satria raha toa ka mendrika ny zanako tokoa izany fanamelohana azy izany dia tsy misy famindram-po. Vokatr' izany teny feno fahendrena nataon'ity renim-pianakavianity izany dia avotra ilay tovolahy miaramila. Raha toa ka mendrika ny zanako tokoa izany fanamelohana izany dia tsy misy famindram-po. Eny, izasa ianao koa dia mpanota ary mendrika ny ho faty, kanefa Andriamanitra dia nanolotra ny zanany malalany hiaritra fijaliana, fahoriana hatramin'ny fahafatesana aza teo amin'ny toerantsika mba azontsika ny fiainana mandrakizay. Azo antoka fa tsy mendrika ny andray izany fiainana izany isika, kanefa ihany koa raha mendrika izany isika dia tsy misy famindram-po. Mbola misy ny fanantenana araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe aina sy famindram-po no nomenao aho ary ny fiahinao no niaro ny aiko. Joba toko fahafolo ny andininy faharoambin'ny folo. Dia araroty ary izany famindram-po nomenanao izany, miova amin'ny toetra ratsinao dia ny tsy mbola disoriana loatra. Amen. Jesus
sesomatoanao aza lavinao ny famonje tsy misy fetra atolory azy ny fiainanao aza manjeny andro lavizao sesomatoanao aza lavinao ny famonje tsy misy fetra atolory azy ny fiainanao disfarinalo tiraveso resuanao tafiu di famarinanao umenijalu zanatau resupano purao matutianao sisupanutao nefambulana sanganao uzanakao rehetra manaraka izao fandaharana izao mino zahay fa andray ny lesona tsara sy mahasoa indrindra isika noho ny fahasoavan'andriamanitra ray evero izay mety aminao tantarana rindra ny anitra ny rina rovony andrenesanao any zoanitra danta fanjaniaina samy ary naharitiana tena faly ah faly aho fa nahazo zazakely anytsika raha matoa tena marina mihitsy zany sady zazalahy kely fa ono a ety minity any ve no atao anarany ee zaika tsy miova ty moty zay mihitsy amin'izay mba endry tahaka ny timoty voasoratra ao anaty baiboly raha matoa marina zany ary timma rehefa amin'nyrafa sady mbola ilalao baolina kely vo mody a aha tonga de moto ka fa ahoana kosa aleo rehefa tsy mianatra riva ihany vao milalao fa manjary tsy mety ory fety a sady mahadama mamety mody be de be foana tena tsy tiako mihitsy ny ahio tsy mahavita eti mody io a de tsy anao baolina zany tena tsy mety mihitsy aneny baolina ro vo tsy o timmy aiza koa misy an'izany e hitako samy miaraka eo daholo ka ka timy mangeny tena mba mampiditra baolina amin'ny ekipa e izany tsy mahalala an'izany sady aleo aloha mba hiditra zay ry dadabe a nareo kosa efa tenenina hoe timy manyanarany fa tsy dadabe zany kitanao ve io volon'ny fotsy be orina io e tena kely sisa de fotsy daholo ny volon'ny pima rehetra aizany tsy ataona hoe dadabe ny anarany ka andondray aloha hiaraka vetivety tsika ro lavo mody ory fety a fa ho aiza nefa e ho any amin'ny mpaneto de miaraka mody rehefa avy eo fa ay ndao ary e
mahasosotra mihitsy ny anaram-bositra omen'ireo ankizy vavy eo ampianaran'ireo. Tsy fidino anany eny ny lokony voloko e. Za koa ange mba nalahelo antimma ihany e. Samy roambe folo taona zaoko dadabe a dadabe, sady mahita hevitra amin'ny anapahana ny volony lahy io a. Eny ary, ndao de ifetsy zany no miteny ampanetsy zay anaovana an'le voloko a. Eno a. Saika tsy fantatra anao tamin'ity volonao fa ahoana ary ny e hafahafa be zato izy marinye. Aiza veko nokakasanao ny volonao manodidina ety ambany fa nasianao boribory kely mitovy amin'ny baolina mitokana kely iria tapindohanao. Tsy maninony orineny a, amin'izay tsy misy volo fotsy tsony sady mbalamody nge zorineny e. Jerenyneny tsara nge fa tonga de misy manao volo mitovy amin'io le namako mpanao bolo reny e. Aha, tsy mety io zanako. Lasa hafahafa mitovy amin'io koa ny fomba fisainanao sy ny toetranao. Tena tsy mety io ry Tomody a, zany a tsy mety io volonao io. Ay, de inona ihany zany? Aleo esorina daholo, kakasana daholo ny volonao. Za ihany no anao azy fa aza matahotra ianao zay a. De zay zanyko. Mbola itoy groupe Candy. Lay feon'ny fanantenana AWR manolotra ho anao feon'ny fanantenana. Mandray tanananao amin'ny alalan'n'ity onjapeon'ny feon'ny fanantenana ity indray ny mpiara-mianatra ny tenin'andriamanitra aminao Elion. Manasanao mba hanondrika ny lohanao miaraka amiko fa hivavaka amin'i Jehovah isika milohan'ny hidirantsika amin'ny fampahirezana sy ny fiaramianatra ny tenin'andriamanitra. Rainay izay ny an-danitra, ho amasinina ny anaranao, ho tonga ny ny fanjakanao ataony sitraponao itỳ-tany tahaka ny any an-danitra. Misaotra anao izay fanomenao tombonandro, zava-dehibe izany noho ny fitiavanao anay ho tonga ny fibebahana. Mangataka famelan-keloko aminao indray izahay
ary mety iza ianao mba hamonto anay ny fananao masina hampianatra anay ny sitraponao amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Raha mijery gazety ianao amin'izao fotoana izao, na mijery televizion, na mieno radio, na aiza na aiza, dia ahitana ny fitotonganana ara-pitondrantena ny olona avokoa izany. Zavatra izay azo lazaina hoe nofinofo ny mety isehony 20 taona lasa izay, dia zavatra mampalahelo fahitana azy amin'izao fotoana izao, ary mahakivy raha toa ka tsy misy ny vaaolana avy amin'Andriamanitra izay hany vaaolana raha teo. Miforona traizatraiza ihany koa ny karazam-pivavahana miainga avy amin'ny baiboly anankiray ihany, kanefa ohatrany tsy mitondra vaaolana mazava eo amin'ny fiarahamonina ireny karazana antoko-pivavahana miforona madinika be dehibe atraizatraiza ireny. Fantatra aza fa maro amin'izy ireny no miforona vokatry ny fitadiavam-bola, fanararotana ny fahantrany hafa sy ny tsy fahalalany azo aziny azy. Fa izany rehetra izany dia milaza amintsika fa tena akaiky ny farany zavatra rehetra, efa akaiky ny fanavaozan'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ny fiverenana amin'Andriamanitra sy ny teniny, ireo fahamarinana mazava voalaza ao anatin'ny teniny, izay ihany ny vaaolana azo antoka, satria izay ny vaaolana avy amin'ilay Andriamanitra namorona sy namonjy antsika. Tsy misy vaaolana avy amin'olombelona ahafahantsika mivoaka amin'izao toejavatra misy rehetra izao, fa ny avy amin'Andriamanitra ihany. Efa nitantaraina tamintsika teto ny zava-nitranga tany Frantsa tamin'ny andron'ny revolisionna frantsay. Tantara moa tsy mba fanadino. Nisy fanapaha-kevitra adaladala zay noraisin'ireo mpitondra fanjakana, ary natao lalàna mihitsy fa tsy misy ho no Andriamanitra, ary ny baiboly dia nidorana nienjena izay rehetra mampianatra izay voalaza ny baiboly sy mampiasa ny baiboly. Nampangainy'ny fitsarana malaza natao hoe inkizision opesta ny baiboly tamin'izany fotoana izany, nahataka lavitra tsy kasika ny vahoaka, voarara ny fitorianany filazantsara. Vokatr' izany azo lazaina hoe nandrorany tsy lany ihany ny frantsay, ary nahavotena satria niatra tamin'ilay vanim-potoana natao hoe fanjakan'ny haizina sy ny orooro, satria tsy nivakian'ny olona lontsony izay fampitandremana rehetra voalaza ny baiboly. Soa ihany fa nahita lesona tamin'izany ny fanjakana frantsay, ary namerina ny baiboly ho eo amin'ny toerany indray tany Frantsa. Maro ny firenena kehitriny no mbola nakatahaka ny frantsay, fa izahay tsy mahafantatra fa ny fomba fitaizana ataony amin'ny tanorany sy ny vahoakany dia fitaomana azy ireo tsy kelikely handah izay voalazany tenin'Andriamanitra, ary izany ny fototra mahatonga ny fitampotsorany vahoaka eo amin'ny ara-panahy izay mahavelo taraina ireo mpitondra fanjakana saika maneran-tany mihitsy amin'izao fotoana izao. Ny fototra dia ny fandavana amin'ny baiboly, na ny tsy fametrahana an'Andriamanitra eo amin'ny toerana voalohany. Izany ny fototry ny olana rehetra mahazo antsika. Rehefa rava ny fanajan'ny olona an'Andriamanitra dia ho rava tahaka an'izany koa ny fanajan'ny namany, tahaka izany koa ny fototra ny fitiavam-bola izay mitaona ny olona sasany ampisondrotra ny arenany avy amin'ny hatsemboan'ny hafa izay miamahantra andromanalina. Ny fanajana izay voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny baiboly no manome fo vaovao ny olona anankiray izay ratsy fitondrantena taloha tia tena, kanefa lasa olona izay antra ny rehetra, manampy ny hafa ary manam-pitiavana marina. Mahatonga ny olona io tia ny namany mitady izay anasoavana azy fa tsy ho fahaliamingana sy ampahantra azy. Rehefa tsiratsiraina ny baiboly dia misy olona manjary mpanapitra isatampoka amin'ny fahazony ho an'ny tenany ny hanina tokony ho an'ny hafa izay hita tsotra izao fefa mosarena ho faty aza. Ny fotsy matahotra an'Andriamanitra no mavitan'izany. Ao amin'ny baiboly irery ihany anefa no ahitana ny fanafody
ahafana manasitrana n'izany aretina izany. Andriamanitra irery any no mahay manova ny fovatony olona efa simba ny faratsiana ho lasa fonofo. Tsy manoro antsika izay tokony atao ihany ny Baiboly fa mbola manome ihany koa ny hery hanaovana ny marina, ary izay herin'Andriamanitra izay. Izay no hahafahantsika manao izay zavatra tsy ho vitantsika raisika samirery. Tsy mibaiky fotsiny Andriamanitra ka manao hoe aoka ho tia namana ianao, fa mbola manome hery koa izy mba hahafahantsika miti tsy misy fitiavatena. Izay kely hery dia omeny hery be afaka mamorona fahazotoana hiasa ho an'ny hafa koa Andriamanitra amin'ny alalan'ny hery omeny. Avy amin'ny filazantsara ary havana no hiaviany izany jery mahatalanjona izany. Dia ny vaovao mahafaly manambara ny fitiavan'Andriamanitra ny olona dia ny olona izay nanaiky ny fitaky satana ary ny varo tena tamin'ny fahotana. Tsy nijeren'Andriamanitra fotsiny tamin'izao fa nanao mpilanina izy, ka izay rehetra mino azy ary mandray azo mpamonjy ny tenany manokana dia tsy maintsy tafavoaka amin'izao fahoriana izao. Na maty aza dia mbola ho atsangany amin'ny maty amin'ny fotoana hevindrainy amin'ny rao ny lanitra. Izany ny tena vaovao marina sy azo antoka. Ary isika tian'Andriamanitra satria Andriamanitra efa tiantsika taloha, hoy ny volazany eo amin'ny jaona voalohany toko fefatra andiny fa sivy ambin'ny folo. Jaona voalohany toko fefatra andiny fa sivy ambin'ny folo. Inona re ny ohatra azotsika raisiny? Tahaka ny ery mahagaga avy amin'ny masoandro izay mamorona aina ampitsimoka ny vo ao ambanin'ny tany no ny hafanana alefany sy ny hamandohan'ny tany, dia toy izany koa ny fitiavan'Andriamanitra mahay manome aim-baovao ho an'ny fo mangatsika sy tsy misy aina intsony. Tahaka ny tsy mety isy ny aina eto amin'ity planeta tany ity raha tsy miantefa ho aminy fahazavan'ny masoandro sy ny rivotra, dia tahaka an'izany koa ny tsy hananan'ny olona fiainam-panahy velona raha tsy miantefa eo aminy tara-pahazavan'ny fanjakan'ny lanitra sy ny rivotra, ny rivotry ny fahasoavan'Andriamanitra. Tahaka ny mpamboly anankiray mamboly amin'ny toerana tsy tratry ny hazavan'ny masoandro, dia tahaka an'izany koa ny firenena mitady ny ampitombo ny fiainana ara-panahy ao amin'ny vahoakany nefa tsy mandray ny Baiboly. Eto mpamaranana ny dindinika irahantsika eto amin'nytianio ity dia izao no azo ambara aminao. Zavatra mamoetra ny vokatra tsy maintsy ateraky ny tsy finoanan'Andriamanitra, na eo amin'ny isam-batan'olo izany na eo amin'ny isam-pirenena. Ny revolisionna frantsay izay efa noresahantsika no nampibaribary indrindra ny fahamarinana izany, no dorana sy ny sombaina ny Baiboly, nakatona sy ny vetaina ny trano fiangonana, olona zavaboary no nasolotoerana ny mpahary vokany tsy nisy tsony ny fahamarinana, na tamin'ny lafininina na tamin'ny lafininina, tsy afaka nitahaky ny rary ny olona satria tsy nitombona intsony ny fitakinana izany. Nitosaka teny ankalamanjana ny faratsiana sy ny herisetra teo amin'ny vahoaka. Ireo lohandoha mpitondra kosa tsy andro tsy alina ny fampitetika, ny famingana, ny fanapa-doa. May volotratra ingahy Robespierre, isan'ireo olona ambony tany Frantsa, ary navoaka teny mendrika ho raketin'ny tantara teo anatrehany izany toejavatra izany tamin'ny 1 novambra 2077 serivo. Izao ny teniny nataony: na hoe tsy misy aza Andriamanitra, ndea ndao foronina. Izay ny teniny nataony. Na hoe tsy misy aza Andriamanitra, ndao foronina. Mahatsikaiky nefa mampieritreritra izany teninga Robespierre izany. Tsy ny foronina isaraka amin'ilay Andriamanitra mpamorona antsika tokoa ny isike. Sala mifiara anankiray izay no foronina ndeha lasantsy, tsy mandeha rehefa tsy misy lasantsy. Mihoatra noho izany, tsy ny foronina isaraka amin'ilay Andriamanitra mpamorona antsika sy mamelona antsika isan'andro isika. Hoy ingahy George Washington, filoham-panjakana amerikanina voalohany sady mpitaritafika malaza ny koizana, izao no teny nataony: sarotra sy tsy azo atao izy nitondra izao tontolo izao raha tsy noho Andriamanitra sy ny Baiboly. Olona manan-tsaina sy nananatraikefa tena matanjaka no ny teny an'izany.
ny tena vokadoza teraka ny tsy finoanan'andriamanitra ry havana dia ny tsy fahalalàna fa misy heriny maizina izay te anjaka sy manimba, kanefa tsy ataony fantatra ho akory ny fisiny. Araka izay nlazainy Chamberlain noho ny voafitaky ny fandriam-pahalemana sandoka nataony Hitler izy, izao no teny nataony hoe fampitolona ny fanaratsy isika. Tsy fantany akory anefa ilay fanaratsy. Ho kosa ny Baiboly hoe ny devoly izany fanaratsy eny amin'ny rivotra izany. Tsy maintsy vita ny sambo belona na iza na iza raha vao miataka amin'andriamanitra. Eny marina loatra izay voambara ny mpanao salamo amin'ny salamo fahatelo amin'ny telopolo andininy faharoa ambin'ny folo manao hoe sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah ho andriamaniny. Ho tanteraka ny firenentsika an'izany. Amen. Vonjy sy Jacqueline. Raha ny oloko izay natsona minanarako no avy anetry tena, no avy anetry tena, hitady ay ka hiala miny ratsy fanaony, de hiaino azy any an-danitra, de hiaino azy any an-danitra. Vavany Jehovah mitsy no ny teny, fa iaino azy any an-danitra hamelako ireo elony. Tsy misy ho tsarovana avoko ireny, satria nositraniny any ko ny taniny. Raha ny oloko izay natsona minanarako no avy anetry tena, no avy anetry tena, hitady ay ka hiala miny ratsy fanaony, de hiaino azy any an-danitra, de hiaino azy any an-danitra. AWR telefony 034-06-797-62 033-07-170-70. Raha ny olona izay natsona minanarany mitandrina ny didiny, mitandrina ny didiny, de nolazay kolohany fa tsy horambony, satria lehibe Jehovah mitazona ny teniny. Ny vavany Jehovah mitsy no ny teny, fa iaino azy any an-danitra hamelako ireo elony. Tsy misy ho tsarovana avoko ireny, satria nositraniny any ko ny taniny. Raha ny olona izay natsona minanarany mitandrina ny didiny, mitandrina ny didiny, de nolazay kolohany fa tsy horambony, satria lehibe Jehovah mitazona ny teniny, satria lehibe Jehovah mitazona ny teniny. Tanora mandray andraikitra mitondra fanantenana. Misaotra an'Andriamanitra ray any an-danitra isika tafahoana amin'ny alalan'izao fandaharana ho an'ny tanora izao hatrany. Iarahandray torohevitra eto isika miaraka amin'ny namana Elion. Inona no atao mba hahitana fahombiazana eo amin'ny fiainana sy eo amin'izay atao rehetra? Dia mino finaritra ary.
tsara. Tantara no soratan'ny fanjaniaina andrenesanao an'ny José sy Rila. Mba andraso lesy ry tsara dia mba miara-moditsika. Fa hoaizy lovy? Anatitra sy akazavatra vetivety ery amin'ny mpanao fanaka e. Sa hiaraka tsika ro lahy dia mba vetivety kokoa e. Aha, tsy tongany kosa aloha fa aleoko miandretiko a. Aleoko miara-mikorana amin'ny lahy etsiko. Sady ngiavy dia isy adiny indray no eny. Aha, atsakizay dia efa tonga ry tsara. Maika monjy ny any an-trano alesy a. Tsy araka aminay indray le ty. Aleo ary aleo mba apetraka eto amin'ny ahy eto ty kitapoko ity fa somary mavesatra ihany raha sady hitondra nyreto arony reto a no babo kitapo nefa hiaka ampiakaranako. Lovy tonokoa la reto sahala amin'ny vehivavy a. Fa hony mba ohatra n'izao ihany veranga dia vingitra zavatra toitony. Aiza nisy lehilahy hitondra arona raha tsy nareo? Maninona raha nasaina natao mibavinareo ty mivingitra arony ity? Asam-behivavy nge zany e. Aiza kosy, mampalahelo le tsy raha izy vehivavy kely iny indray no hivingitra ny tieta mavesatra be ty a. Inona fotsiny ny ilana sandrin-dehilahy amin'lahy? De asanareo aloha fa tsy anao an'izao kosa raha hitsary. Fa maninona e. Tsy nyempotra mihitsy le ty ny fahitako an'lahy. Nyempotra hoana? Nyempotra e. De za koa nytadiavindro lova anahaka azy. Raha ohatra zao atao ngazao ve ny atao? Isa tsy ny tovavy jery a. Tsy ataondry zareo resaka. Mba amandiny ihany tena raha lova. Ka mba fanampinany ao an-trano anie zao ry tsary. Lalako ihany ity. Tsy hitako izay faty antoka. Ay, mbola tsy tsapa ngamy faty antoka. Aizy ireny fiarahana fahiny ireny? Miara-milalao baolina, miara-mitsangatsanga na mitady an'izay vehivavy mba mahafinaritra, manao belotsy sy ny domy. Adininareo daholo ireny e. Ary tadidiny lova le mangala dimy fokasigara ry akaiky ny trano rava. Taloha lety zandry tsara. Nisy ny nahafinaritra fa betsaka lavitra noho izany ireo toetra ratsy sy ny zavatra tsy nety. Nanapahako hevitra elana. De izay no ay zay no nahatonga ngatsy hitahita ntsony. Tena adala le zalaty. Impiro tanora le tsika tsy anararoatra fiainana. Ka izay fandalova ny fiainam-pahatanorana izay mihitsy any hery tsara no nanapahako hevitra iova sy feteny. Raha n'izao taonako izao any efa mitaizany tenako sahady tsy fetena sy anao izay tiako atao dia ahoana moa izany no avoko atsy ho atsy? Mba rehefa manambady le tsy voameritreritra an'izany a. De mihevitra ve nga fa amin'izay fotoan'izay vo hijanona tsy loka tsy sorotoka sy fokasigara ntsony ohatra de avita tokoa ve? Nofinofo izany amiko. Sarotra ny miady amin'izandry tsara raha andrasana ho lalipaka vao ongotana. Tena niova tokoa le tsy zany fisainany lazandry lova. Nefa lahy io mihitsy ngety ny lehibe anay mankany amin'ny trano rava mifoka sy efa trano rava le tsy zandry tsara taloha. Te anorona fiainam-baovao ah. Azolahy, te hita fahombiazana eo amin'ny fiainako sy ny hoaviko. De nanapa-kevitra hiala mifakam-panahy sy ireo toetra ratsiko hatr'izay. Fa taiza daholo le ty ny nahitany lahiny izany a. Tena tsara mpanao rehevitra mihitsy nareo izany a. Nanampy ahy mihitsy ny ray aman-dreniko sy ny anabaviko ary hitako nanam-paharetana mihitsy nanoro ary zareo a. Hita ny masoko mihitsy ny elanelan'ny fiainanay dasy ny tombontsoa azo ny lesy a. Ny fianarany, ny fiainany, reo asa kely atselika ataony, vokatry ny fanarahany an'ireo torohevitra azony. Za koa aloha nanamarika an'izany. Ay, mamomeritreritra fotsiny ah rehefa mba sendra tafaresaka aminy. Fa matseritra ny fiainany tena tsy atao imasony mihitsy. Fa ono a. Fa taizany naizany an'izany e. Misy fandarana ho an'ny tanory izay lesy ao amin'ny radio ny feon'ny fanantenana. Arao letsy fa tena mahasoa antsika tanora sy ny ray aman-dreny a.
betsaka nytory lalana azo ndia aho fa mahazo to miaino. Tiako aomby sy ho tsara tahaka ny anaranydia io ny fiainako e. Tsara, te andova fiainana tsara lesy a, de aleoko avadika ho vaovao ny pejy ny fiainako. Tena mba mamelo mafy a mihitsy ane zany teny ndia zany rorovy. Aiza kosy eny e, misaotra fa misy isainako zay. Tsara, ndao lesy fa hiaraka amilaho iny amin'ny fanaka a. Iza no entana hoentiko rolova fa mavesatra ny angay e. O ay, misaotra lesary tsara, andao re. Mandray tanana antsika rehetra amin'ny alalan'ity onjam-peon'ny feon'ny fanantenana ity ny zokinao Eliandre Mitantsoa. Zava-misy niseho koa iny tantara iny fa namboarina ho tantara moa afatsika mba mandray lesona miaraka na de fa fahitanao sy fandrenao aza. Misy amintsika nanoratra tete aminay mba hamerenana ireo antony roambe folo mahatonga ny tsy fahombiazana eo amin'ny olona anankiray. Ndeha ho verintsika vetivety ary. Ny voalohany amin'ireny ny tsy fisian'ny tanjona mazava sy matotra eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray, manomboka ny fahatanorany mihitsy. Ny faharoa dia ny tsy fananana fahasahiana handresi ny tahotra sy ny akamoana. Manaraka an'izany a, ny tsy fahampian'ny fianarana natao no ny antony maro samihafa. Ny fahaefatra dia ny tsy fahaizana mifehy tena. Ny fahadimy ny tsy fahasalamana. Fahaenina ny fanaovana andraso andraso. Ny fahafito ny tsy fananana fikirizana. Fahavalo ny fijerena lafy ratsy ny zavatra, ny fisainana zavatra ratsy foana. Fahasivy ny tsy fahazakana ny fanitsiana taon'ny hafa. Fahafolo ny tsy fahaizana manapa-kevitra. Farakambe folo ny fiahiahiana be loatra. Ary ny faharoambe folo farany, kanefa ny goavana indrindra mahatonga an'ireo rehetrarehetraireo dia ny tsy fahatokisana an'andriamanitra. Anisan'ireo antony roambe folo voalaza teo mahatonga ny tsy fahombiazana ny tsy fahaizana mifehytena. Hitantsika taratra tao anatin'ilay tantara na rahantsika teo izay. Samy manana ny fahalemeny avokoa ny olon-drehetra, ary anisan'ireo antony tsy hahafahan'ny olona anankiray mahita fahombiazana ny tsy fahaizany mifehany izany. Alohany itenenanao ny hafa sy hitantananao asa lehibe anankiray, dia izao fehezo aloha ny toetra ratsinao sy ny tenanao. Reseho aloha ireo fankapanahy izay mety tsy hahafahanao mahita fahombiazana. Rehefa vitanao no mifehytena sy mahafehyireo mety ho fahalemenao, dia afaka ny andeha lavitra ianao. Ekena fa tsy misy ny tanteraka fa tsy mitovy ny miezaka sy ny miravoravo tanana. Tadidio fa anisan'ny zavatra mafy indrindra amin'ny ady rehetra ataon'ny olombelona ny fifehezan-tena. Ny ady atao amin'ny tena no ady mafy indrindra. Betsaka ny olona mifehy olona, mifehy orinasa, kanefa tsy mahafehy tena, ary isan'ny fototry ny olana maro eo amin'ny fiarahamonina izany. Ao anatin'ny fahazazana sy ny fahatanorana ny fotoana fambolena fahazarana tsara. Mety tsy ho tianao ny ankamaroan'ireo zavatra ilanao fanazarana tsara, satria efa nipoteny fahotana ny fandovana taonany maro any ny fitiavana an'izany. Ny fitiavana an'izany hoe tsara sy mahasoa izany lasa ny ratsiny ndrenge no mahafinaritra antsika. Rehefa tsapanao nefa izany toe zavatra misy izany, rehefa miaiky ianao fa izany ianao, dia tokony hanaiky ianao fa tsy maintsy ilana ezaka mafy izany ny fananana toetra tsara sy ny fambolena fahazarana tsara, fa tsy mandeha ho azy. Efa nylazaiko teto fa averiko ihany ny teny fananarana nataony dadabeko tamiko fa mety asoanao satria nasoa. Hatramin'ny nanekeny olombelona iaina miaraka amin'ny fahotana ho izy, hatramin'ny idiran'ny fahotana teto amin'ity tany ity, dia azoarina amin'ny regla na ny fitsipika lavabe anankiray
ny fiainany olona anankiray, ny tapany mamy, ny tapany mangidy. Anjaranao ny manomboka zay tianao anomboana azy, na any amin'ilay mamy na any amin'ilay mangidy. Fa raha manomboka any amin'ilay mangidy ianao a, dia mamy ny farany fiainanao. Fa raha manomboka any amin'ilay mamy ianao, tsy mahita fa zay zavatra mahafinahitra ihany zay ianiny olo atao, dia hangidy ny fiafarany fiainanao. Ny fambolena fahazarana tsara eo mitoetrantsika dia sala miazo maniry. Raha mbola kely izy a, dia mora ny manitsy azy raha biloka. Fa arakaraka ny tombony mamafy azy. Raha andrasanao rehefa lehibebe vo ahitsinao le biloka, dia zavatra roa ny mety hitranga: na tapaka ilay azo, na ianao no aratra kanefa tsy havita manitsy azy. Amin'izao andro fahatany rano izao izany a, no famolahana, famolahantena, fametrahana fahazarana tsara, fanitsinany tsy mety arak'izay azo atao. Ary aza miantra hoe tianao vo ataonao, satria ny fironana mahaolonanao mihitsy any no efa tsy tiany tsara e. Noho izany dia izao no atao fotokevitra: rehefa tokony atao satria mahasoa, na tsy tianao atao aza dia ataovy. Ikeo ny toromarika mahasoa mindray mandreny sy ny mpanabe. Ireto ary misy torohevitra vitsivitsy anampy anao ifetena. Voalohany a, dia ity: aza miandry ny atsapa hoe tiako ity vo ataoko, fa ny hoe tokony ataovy ity ary asoa zay no mibaiko ny anaovanao anlizina tsy. Tsy mahafaly andro anaovana ny akamaroany zavatra mahasoa rehetra aminy ho avy. Eo ampanaovana azy dia mangidy, mila fiaretana, mila faharetana, kanefa soa no vokany. Takizany ohatra ny fifoazana maraina handeha hianatra. Tsy tiana nefa tsy maintsy atao, satria mahasoa no avinao izany. Ilana famolahantena. Tsara ny alalanao fa manana hery miasa mangina enjana de enjana aminao ny olona mitovitovy sokatsy taona aminao, ary misy fietraikany be dehibe amin'ny toetranao sy ny ezaka taonao mba hifehtena izany. Noho izany a, dia ireto misy torohevitra mahakasika an'izay: aza mandray ho namana akaiky reo olona tsy mahafehtena, reo namana tsy mahafehtena, mpanenjika fahafinaretana, kamo, tsy tia fianarana, zara raha manao rara na tsy manao mihitsy. Aza mandray an'ireny ho namana akaiky. Aza miavinavina amin'ny faza manao fandaram-potoana miaraka aminy. Mifindra moramora foana ny toetrany. Ahoanao ilay fiteny? Lazao any namanao, dia ambarako aminao ny toetranao. Tsy mandainga mihitsy izay fiteny izay. Faharoa, aza mifandray akaiky na minamana amin'olona tsy manana tanjona, tsy tia manao ezaka ilana herim-po. Raha voazavatra ilana herim-po, ilana ezaka manokana, dia velany moramora. Miova foana izy, miova foana amin'izay aleana izy. Ahoana ny voalaza amin'ny Eobolana toko fefatra amin'ny roapolo andiny faraika amin'ny roapolo: aza mikambana amin'izay miovaova. Izay ny voalaza Eobolana toko fefatra amin'ny roapolo andiny faraika amin'ny roapolo: miovaova izy satria tsy manana tanjona ny olona ny mamaritra ny zavatra ataony. Fahatelo, aza mifandray na minamana akaiky amin'ny olona tsy manana fandaram-potoana mazava eo amin'ny fiainany. Mifandray amin'ilay voalaza teo ihany io, fa manazava kokoa ny torohevitra tiana omenanao. Izay hitondrany ny fony azy no alehany, fa tsy izay hitondrany ny sainy mazava tsara amin'izay tokony atao amin'ny fitsipika izay fa napetraka. Tsy mifanaraka mitanjona kendreny ny fomba fiainany, fa miovaova. Aza mandray ho namana akaiky ny olona tahaka an'izany, fa mifindry ireny toetra ireny dia hanimbanao. Ankoatran'ireo a, dia manaova fanatanjahantena. Tena manampy be dehibe amin'ny fifehezantena ny fanaovana fanatanjahantena. Mety miteny ianao hoe ny asako efa fanatanjahantena. Marina izany, fa mila manokana fotoana mihitsy ianao vo maraina isan'andro manao fanatanjahantena. Manampy be dehibe amin'ny fifehezantena izany. Manaraka an'izany dia torohevitra tsotra efa nomena kanefa mafisina: aza matory mihitsy raha tsy efa voasoratra ao daholo aloha ireo zavatra tokony hataonao ny ampitso.
voalazo eo hatramin'ny fotoana natanterahana azy. Mety isy fiovany kely zany fa ny zava-dehibe dia izao, olona manana fandaram-potoana ho atrehana ny ampitso ianao. Ankoatran'izay dia azadino fa tsy toerana fakahnaina ao amin'ny efitrano fandraisam-bahiny akory ny fiainana, ka dia izay mahafinaritra fotsiny no atao mandritry ny andro. Fa izay rehetra tsy ronana amin'ny zavatra mahafinaritra na tsy anaovana zavatra mahafinaritra dia avela daholo. Efa andresana teo fa tsy mahafinaritra mandrakariva akory ny akamaroan'ny zavatra ilana ezaka mitondra soa amin'ny fiainana manaraka. Ary ny farany kanefa tsy mikely indrindra saingy natao farany mba tsy ho adino mihitsy, mifandraisa kaiky dia kaiky amin'ilay Andriamanitra namorona sy namonjy anao, dia vakio tsara ireo torohevitra homeny ao amin'ny teny. Vakio manokana amin'izany ireo filazantsara efatra izay ahitana ny fitantarana ny fiainan'i Jesosy, ny torohevitra homeny. Azonao vakiana koa ny fahatanoranao a, ary atamananao manokana ny mamaky azy a, ny boky ny Oabolana, ny boky ny Salamo. Dia eto ambavaka ny ezaka rehetra ataonao isan'andro, aza mandeha manao na inona na inona isan'andro a, raha tsy efa napetraka mbavaka ny zavatra ho atao rehetra hatramin'ny olona ionana, hatramin'ny atsipirian zavatra atao. Ary rehefa andeha atory ny ariva, manao lisitra ireo zavatra ho ataony ampitso, manombana ny zavatra vita sy tsy vita androany, dia mangataka vavaka amin'Andriamanitra ihany koa. Izay vao mandeha matory, dia ho tsapanao ny fiovanao eo amin'ny lafi ny fifehezantena sy ny vokatra izany. Aoriana kely fotsiny, lasa zavatra ohatrany hoe mandeha ho azy aminao ilay zavatra nanahirana namolaka azy. Ny tompony anampy anao mba hahafahanao manatratra ny fetra izay apetraka ao miaraka aminy. Mandra-peona indray amin'ny manaraka. Antenena fa hitondra somontsika tanora indrindraindrindra ny fanarahana sy ny fandraisana ireo torohevitra izay naroso teto amin'ny radio ny feon'ny fanantenana. Tena sarotra tokoa ny miady amin'izany fifehezanteny izany, nefa ilay Andriamanitra raintsika any an-danitra ne hanampy anao hatrany amin'ny fanapaha-kevitra rehetra izay nyraisinao. Dia manome fotoananao amin'ny manaraka indray ny namanao Anjania nanolotra sy nanomana ny fandaharana teto niaraka tamin'ny teknisianina Rila. AWR feon'ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana. Faly tafahoana aminao indray ny mpiara-mianatra aminao Eliandre amin'ny Tantsoa manoy izao fiaraha-mianatra izao ny mahakasika ireo andraikitry ny ankonan'Andriamanitra izay indray no ifantohan'ny fiarahantsika mianatra. Ireo andraikitry ny ankonan'Andriamanitra, tsy olona tia tena ny zanak'Andriamanitra. Tsy zanak'Andriamanitra izy raha tia tena. Tsy tia tena izy tahaka an'Andriamanitra rainy ihany, fa tompontsoa azy ireo mihitsy ny manampy ny hafa, mamonjy ny hafa tahaka ny ataony ny rainy. Ary anisan'ny tsy ambaratelo ny fafinaretany mihitsy azy izany, satria isika dia mahita fa misy olona miezaka mitady fafinaretana amin'ny fitadiavana fiankohofana avy amin'ny namany. Hoy ianao hoe ha, fiankohofana hoana? Ataony mandadilady mihitsy vao mahazo zavatra ny aminy? Ataony mahatra daholo manodidina azy mba angatangataka sy andadilady eo aminy? Izany ny zavatra ohatrany mba mahafinaritra azy, kanefa tsy mety ho hitany ao anatin'izany mihitsy ny fiadanam-po sy ny tena fahasambarana maharitra. Ka arak'izany a dia manana andraikitra manokana ny zanak'Andriamanitra rehetra, ny ankonina ny lanitra rehetra, arakaraka ny talenta ny fanomezam-pasoavana nomena azy mba hitondra fitahiana ho an'ny hafa. Ary tompontsoa izany fafinaretana izany
fa tsy adidy mavesatra velively. Ifantoka amin'izany andraikitra sarobidy nomenantsika izany sika amin'nytian'io ity. Sika rehetra dia mifaly amin'ireo fitahiana ara-panahy, ara-nofo rehetra, ny fiarovana, ireo fanomezana izay atolotr'Andriamanitra antsika isan'andro. Fiadanam-po ary fifaliana feno ny mahalala fa izaho sy ianao dia isan'ny ankonan'Andriamanitra. Farantampony amin'izay mety ho faniriana rehetra izany. Kanefa raha tena zanak'Andriamanitra dia mitaky adidy izany. Misy andraikitra takiana izany ary tsy antery fampitiavana. Ny voalohany amin'izany dia eo amin'ny tenantsika. Izao mivolaza eo amin'ny Deuteronomia toko fahiny andiny fahadimy. Deuteronomia toko fahiny andiny fahadimy. Tiavan'i Jehovahandriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, ny fanahinao rehetra, ny herinao rehetra. Dia mbola manampy an'izany eo amin'ny Matio toko faharoa amby roapolo andiny fahafito amby telopolo. Matio toko faharoa amby roapolo andiny fahafito amby telopolo. Hoy Jesosy taminy, tiavan'i Jehovahandriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny sainao rehetra. Inona ny hevitr' izany? Ny andraikitra miandry antsika voalohany amahakonan'Andriamanitra antsika izany a dia ny ho ti azy amin'ny lafiny rehetra maha-olona antsika, amin'ireo velaram-piainana feno maha-olona antsika, fa tsy ny ara-panahy ihany fa ara-batana, ara-tsaina, androso fity amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra sy ny hafa. Indray nandeha dia nisy mambra ny fiangonana ny varotra tao amin'ny tsenany tamin'ny andro fiasana andavanandro. Rehefa avy ny fampiaraba tamin'ny paster izy izay nandalo teo aminy teo dia ny fona ny alatsiny tamin'ilay paster fa tsy maintsy mihevitra ny fivelomany aloha dia avela kely aloha ny asa fanompoana any am-piangonana mandritry ny fotoana hiasany mitady vola. Izany no ny alantsiny tamin'ny pastera. Asana no ny fampianarana diso re na ny fanentanana diso voarainy no mahatonga azy hevitra fa fahadisoana ny manao asa fivelomana fitadiavam-bola amin'ny fotoana fiasana. Ka manana andraikitra amin'ny fanabeazana ny mambra ao am-piangonana ny mpanabe ara-panahy rehetra fa Andriamanitra ny dia mitaky ny fivelarantsika amin'ny lafiny rehetra. Izay nitakian'Andriamanitra amin'ny fanompoana azy fa tsy ara-panahy ihany. Mifototra amin'ny ara-panahy ny zavatra rehetra araka ny efa nianarantsika teto fa tsy mijanona amin'ny ara-panahy rery. Raha tena mifototra amin'ny ara-panahy marina dia mivelatra amin'ny lafiny rehetra. Tian'Andriamanitra isika ho ti azy amin'ny fotsika rehetra, ny fanahyntsika rehetra, ny saintsika rehetra, ny herintsika rehetra. Manampy an'izay izay voalaza amin'ny Deuteronomia toko fahafolo andiny faharoa ambin'ny folo sy ny fahatelo ambin'ny folo. Deuteronomia toko fahafolo andiny faharoa ambin'ny folo sy ny fahatelo ambin'ny folo. Ary ankehitriny ry Israely eo, inona moa no ilain'i Jehovahandriamanitra ao aminao afa-tsy ny atahotra an'i Jehovahandriamanitra ao handeha amin'ny lalany rehetra ho ti azy sy hanompo an'i Jehovahandriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra, hitandrina ny didin'i Jehovah sy ny lalàny izay handidiny ianao an'io mba ahita soa ianao. Tsy hoe didijado na tiakanjo tiakany no antony namezina an'la didy fa tsy pio tsara le hoe mba hahita soa ianao. Hitantsika fa ny olona tsy manaja lalàna na amin'ny lalàny fifamoivoizana fotsiny aza dia tandinydomindoza ny fiainany. Soa antsika ny nanomezan'Andriamanitra ireo didy ireo. Izao ny voasoratra amin'ny Jaona voalohany toko fadimy andiny fahatelo. Jaona voalohany toko fadimy andiny fahatelo. Izao ny fitiavana an'Andriamanitra dia nitandriamantsika ny didiny sady tsy mavesatra ny didiny. Tsy mavesatra io. Ny fitiavana an'Andriamanitra ny manosika antsika zanany hitandrina ny didiny izay nataony ahasoantsika amin'ny lafiny rehetra. Mavesatra ho an'izay tsy tena tia an'Andriamanitra izany fa ngamba te ho tonga any an-danitra fotsiny izy na mpitady tombontsoa avy amin'Andriamanitra fotsiny. Tsy vesatra mihitsy ny fitandremana ny didy ho an'ny olona tia, ho an'ny olona tia an'Andriamanitra. Mampalahelo moa ary tsy fanomezatsiny fa izay no anton'ny fiaraha-mianatra fa misy ireo mivoy fampianarana fa ny fankatoavana ny lalàna ny didi folo nomen'Andriamanitra, indrindra moa fa ny didi fahefatra, dia midika ho fitadiavam-pamonjena amin'ny alalan'ny lalàna. Dia lazainy fa nidikany hoe mitandrina ny didin'Andriamanitra dia midika tsotra fotsiny hoe fitiavana an'Andriamanitra sy fitiavana ireo namantsika tahaka ny tenantsika fotsiny. Dia avy eo izany a
isika no mamaritra izay fomba anatanteranana izany. Jehovah nefa dia nanome tsipiriany mihitsy ao anatin'ny didiny ny fomba hitiavana azy, ny fomba hitiavana azy sy hitiavana ny hafa, fa tsy arak'izay tiantsika hamaritana an'izany tompoko. Mazava nambaran'Andriamanitra maneho ny fitiavantsika an'Andriamanitra sy ireo namantsika isika amin'ny fankatoavana ireo didiny mifanaraka amin'ireo fitsipika folo izay nomeny. Vonjena ny fahasoavana isika, saingy ny olona vonjena ny fahasoavana dia tia an'Andriamanitra ary raha tia azy ianao dia voapirofo eo amin'ny fanehoninao ny fitiavana ny didiny izany. Hoe ianao tsy misy tanteraka amin'izany, tsy mitovy ny hoe tsy tanteraka sy ny hoe ny olona tena mandahany izany mihitsy. Zao ny volaza amin'ny jaona voalohany toko fadimy andiny fahatelo, jaona voalohany toko fadimy andiny fahatelo, fa izao ny fitiavana an'Andriamanitra dia nitandremantsika ny didiny. Raha tia azy ianao dia voapirofo eo amin'ny fiainanao ny fitiavanao mitandrina an'izany didy izany. Izy malala fa voafetra ianao, tsy tanteraka ianao, fa hitany kosa ianao fa tena ti azy ary tena sarotiny amin'ny fitandremana ny didiny arak'izay azonao atao eo ambany herin'ny fanahy masina. Tia an'Andriamanitra isika dia mitandrina ny didiny, tsara izany, fa azontsika atao koa ny mandray anyeo andininy io tahaka an'izao. Izao ny fitiavana an'Andriamanitra, dia ny malala sy miaina ny fanandraman'ny fitiavana an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fianarana mitandrina ny didiny. Jesosy dia nilaza ao amin'ny Matio toko fahafito manomboka eo amin'ny andininy faraiky amin'nyroapolo, raisintsika ny andininy faraiky amin'nyroapolo ka hatramin'ny fahatelo amin'nyroapolo, manao hoe sy izay rehetra manao amiko hoe tompoko tompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra fa izay manao ny sitrapony raiko izay any an-danitra. Ka raha hitandrina ny didiny ianao, tsy eritreretinao fa izay mifanaraka amin'ny sitrapony ray araka ny namaritany azy, tsy natotony ny soratana fahatany ao amin'ny baiboly any ireo e. Andiny faharoa amin'nyroapolo, maro no anao amiko amin'izany andro izany hoe tompoko tompoko, tsy efa naminany tamin'ny anaranao va zahay? Tsy efa namoaka demoni tamin'ny anaranao va zahay? Tsy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao va zahay? Ary dia ambarako amin'ny maromarina hoe tsy mba fantatro akory ianareo hatr'izay hatr'izay, mialamiko ianareo mpanao meloka. Dia apetrao ny fanontaniana hoe Jesosy inona izany le entina mamoaka demoni? Jesosy inona izany le entina manao asa soa? Jesosy inona izany le entina manao fahagagana samihafa? Ny hevitr' izany dia izao, tsy rehefa manao an'izany rehetrarehetra izany ary manao izany amin'ny anaran'i Jesosy dia ho fantany. Rehefa tsy mankatò azy ianao dia tsy misy dikan'izany rehetrarehetra izany satria tsy vonona hanao ny sitrapony ianao. Manomboka eo amin'ny andiny fahefatra amin'ny roapolo dia azavain'i Jesosy fa izay miaino sy mampiatra ny tenin'Andriamanitra dia hoarina amin'ny lehilahy manan-tsaina iray izay nanorina ny tranony teo ambony vatolampy mafiorina. Ireo izay mandre nefa tsy mankatò dia hoarina amin'ny adala izay nanorina ny tranony teo ambony fasika. Ny fampiarana izany no mampiavaka ny adala sy endreto fa tsy ny fahalalana. Samy nandre ny teny izy ireo, ny ray nankatò, ny ray tsy nankatò, ny voka ny mahasamihafa azy, dia ny fiainana sy ny fahafatesana. Manasanao ahy hiverina manontolo amin'Andriamanitra amin'ny fiverenana manontolo amin'izay voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa beny ny mpaminany santoka sy mpampianatra santoka e, zay tsy azonao ianteherana natrehany fitsaran'Andriamanitra e. Tsy afaka amin'ny tenany hoe aka zao nolazai ny pastera anaika, a zao nolazai ny lolona anaika, zaho nolazai ny mopera. Tsy afaka amin'ny tenany izany satria ireny koa nge andalo fitsarana e. Ka manasanao hamaky tsara ny tenin'Andriamanitra, hianatra n'izany tsara, ahitanao ireo andraikitra amakonan'Andriamanitra anao. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na
feofanantenana.org.